Faly miarahaba antsika rehetra indray eo ambany fitahian'ny tompo. Mamerana ny fiarabana indray dia mateti-piavo toy ny sotro kely androany alahady fa mba misy fotoana dia afaka mitafatafa amintsika. Toy ny vidéo kely izay nataoko tamin'ny tapabolana angamba izay izy iny ilay hoe tao amin'ny tenin'Andriamanitra no somary nalinina kely hoe fanilo ny tongotra sy fanazavana ny lalako ny teninao. La parole de Dieu est une lampe à mes pieds. Dia ozy tamin'izay hoe ino no atao manoloana ny situation eo amin'ny fiainana, eo amin'ny difficulté eo amin'ny fiainana. Dia ny base dia ao amin'ny baiboly foana satria io no tenin'Andriamanitra, io no mitsilo ny fiainantsika. Dia ny expérience koa zany no ampitaiko dia ny hitako koa ilay izy fa mety dia ohatran'ny hoe hitako koa hoe izay no ataoko hoe vahaolana dia tsy inona akory izany fa ny finoana aloha ny zava-dehibe indrindra. Ny finoana la foi en Dieu, la foi. Dia inona tokoa izany atao hoe foi, inona tokoa ny atao hoe finoana. Jerevantsika ao amin'ny Hébreu 11:1 en français no amakiako azy mialatsiny. Afaka jerevantsika amin'ny teny gasy, afaka jerevanareo amin'ny teny gasy fa amin'ny teny français izy manao hoe or la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Averiko indray mandeha ao amin'ny Hébreu 11:1 définition ny atao hoe foi araka ny baiboly, araka ny soratra masina. Dia averiko indray mandeha or la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère. Izany hoe raha adika kely raha hazavaina kely izy hoe misy zavatra antenainao zany, espérenao dia assurenao tsara iny ferme, tsy mi-assurer fotsiny fa tena ferme assurance dia démonstrenao zavatra tsy hita maso, démonstration izy de celle qu'on ne voit pas. Mbola tsy hitan'ny masonao ilay izy dia mila démonstrevana, mila aseho, mila atao hitan'ny maso fizika. Anarany ny fomba anaovantsika an'izany. Tena raha ohatra amin'ny herintsika rehetra izany tsy possible, amin'ny herin'olombelona izany hoe ahoana moa izany zavatra tsy hitan'ny maso dia atao hitan'ny maso. Kanefa kosa antsika manana ny fanahin'Andriamanitra, l'esprit de Dieu, efa namena antsika esprit de force, namena antsika koa ny autorité. Je vous ai donné aussi l'autorité de marcher sur les scorpions et sur les serpents et sur toute la puissance de l'ennemi et rien de tout ça ne pourra vous nuire. Ohatra zany raha situation anankiray tena mafy be aminao ilay izy misy zavatra antenanao ampiovana iny, aza mijery ny situation iny ianao fa ilay zavatra espérenao. Ohatra zany ohatra ianao hoe tsy manana asa dia nefa misy asa tianao hirinao mafy, angatainao amin'ny tompo. Tsika zanak'Andriamanitra dia sitrapon'Andriamanitra izany ny ananantsika asa, ny fidiram-bolantsika. Fa tsy hoe zanak'Andriamanitra akory tsika dia hitsipozipozinao aloha hiala izay toetsy an'izay fa fanamen'Andriamanitra antsika ny hiadanantsika izao rehetrarehetra izao. Dia ahoana ary no anaovantsika an'izay espéreux ilay izy aza jerevana ilay situation anao amin'izao fa ilay foinao iny foana déclareo proclameo efa nandray izy ndoko hoe minozy izy fa efa nandray anareo dia ho azonareo tokoa izany. Dia izay andramo aloha izay zavatra izay amin'ny situation rehetrarehetra na inona na inona. Ny an'izao tamin'ny heritaona 2021 be dia be ny bénédiction ko teo amin'ny fiainana, bénédiction azoko zavatra azoko nazahoako fiara, nazahoako ny trano dia tena amin'ny fomba tsy fantatro mihitsy fa tonga dia ny espérer sady tsy midoter fa tonga dia azoko amin'ny fomba mahagaga, amin'ny fomba tsy fantatro ilay izy fa dia ity amin'izao zany dia manana trano lehibe ana irery tsy tambarako ampisan'iza amin'ny fomba tsy fantatro araka ilay teneniko hoe afaka tanteraka aminareo ilay izy comment dia fa ilay tena natongavana teo zany tena zavatra miracle. Dia ilay miracle koa ianontsika io miracle io tsy hoe angano fa ao anatin'ny baiboly koa ny ahitantsika ny ahoana ilay miracle ny miracle izy accompagner ny chrétien les versets, les andininy exactement jerevako kely angambany dia teneniko anareo hoe aiza no ny aiza amin'ny baiboly izy tsy efa fantatra aloha ilay izany tiako tenenina fa ndrazo kely fotsiny aloha ho an'izay mbola tsy mahafantatra haiko tsy mijery ilay izy fa saingy ilay verset aloha tsy haiko tsy mijery izao ilay izy raha adika hoe voici le miracle, izao ilay voasoratra
fois-ci, vous dites les miracles qui accompagneront celui qui ont cru en mon nom. Ils chasseront les démons, ils parleront des nouvelles langues, ils saisiront les serpents. S'ils boivent quelques breuvages mortels, ils ne leur feront point de mal. Ils poseront les mains sur les malades et les malades seront guéris. Tileis faïta quoi nania? Omni Marc 16, 17, 20. Marc 16, 17, 20. Si les miracles qui accompagneront, mais si miracle m'accompagne, tu miracle courir en devenir, tu fa m'accompagner, tu miracle, dia. Inoy fotsiny ilay izy inoy fotsiny ilay izy izay zavatra rehetra hoe amin'ny rehetrarehetra dia mety daholo izay rehetrarehetra izay dia ozy hoe ny fiainana miaraka amin'ny Kristy dia tena fiainana hafa mihitsy une vie en abondance. Jésus niaraka tonga teto an-tany hanome ny vie en abondance ozy izy fa tsy vie fotsiny, tsy fiainana fotsiny mameno fa en abondance de santé, en abondance de joie, en abondance de paix, en abondance de prospérité, fiadanana rehetrarehetra manomboka eto ambonin'ny tany. Izay indray zany no apiteko kely androany dia jereo kely ilay soratra masina ilay niteneniko teo somary laliny kely dia ampiaro amin'ny fiainanao dia mijoroa vavolombelona koa ianao ry mijoroantsika vavolombelon'ny asan'ny tompo, tsy mahamenatra ny mijoro vavolombelona. Dia iarany dia mirary soa antsika rehetrarehetra la bénédiction du Seigneur dia mirotsaka en abondance amintsika en abondance ny bénédiction de toutes sortes au nom de Jésus-Christ. Amen. Bye bye.